Na fivoriana, na signature, na fanambarana, tsy nisy nahasakana an'i Rajoelina. Ny dernier rempart antsika dia isika vahoaka. Tadidio fa personnellement ireo candidats ireo tsy misy atahoran'i Rajoelina ireo. Fantany daholo ny point faible, fantany daholo ny faille an'ireo candidats ireo. Fa isika vahoaka ihany no atahorany, ny atahorany mafy. Ny vahaolana ahafahantsika manala ny jadona dia ny eny an-dalambe. Zay ihany. Ny fidinana an-dalambe tsy midika mihitsy hoe fanonganam-panjakana. Tonga dia tonga moa izany tonga amin'ilay tenin'ilay journaliste namako iny hoe ataontsika ohatran'ny ady voay an-kirijavola ity an, avy hatrany dia voamasy ny mpitserina. Izany hoe tonga dia mandeha amin'ny haingana ny resaka fa tsy mila miolakolana. Izay dikany. Isika, ataoko hoe isika, ary mbola ampiako hoe Malagasy, isika Malagasy an, dia nisy fotoana teo eo hoe tena mifohaza ry Malagasy a, mifohaza ry, mifohaza tsika ry reto a, zay zany ny resaka henontsika foana taoriana kely teo. Ny hitako amin'izao fotoana izao an, dia efa tena manomboka mifoha le Malagasy, efa tena mifoha izany e, 90% Malagasy a, efa taitra daholo amin'izao fotoana izao. Mahatonga tsy mbola, mahatonga antsika tsy mbola mihetsika, tsy mbola mamindra dia noho ireto mpanao politika ireto. Za tsy mijery an'izay any amin'ny orange zany a, za tsy mijery an'izay any amin'ny fo zany ny eto amintsika mpanohitra ny hitako. Fa ireto le kandida atomboko amin'ny kandida sy ireo député. Ireo zany ny kandida zany a, ataontsika hoe le style mpanohitra raha ny tena izy. Dia ireto député a mitsingalam-boangidina mandroso mihemotra fotsiny. Isika sasa-miandry, efa fantatra ny zavatra andrasan'ilay vahoaka, isika sasa-miandry a, efa fantatra hoe aiza ny lesoka, iza ny meloka, dia miandry tsika. Ary izay tsika miandry izay a, eto anefa ry zareo a dia variana. Le candidat a, Tsy mijery n'inona fa variana mijery an'ilay seza, ilay seza ery amin'ny devant be ery, ilay seza ery ambony ery no mahavariana an'ilay candidat no mahamay an-dry zareo. Tsy mijery an'ilay vahoaka, ohatr'izay koa ny député. Ny député a dia miandry variana mijery, mijery lavitra an'ity le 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 toerana hoe aiza ny toerana misy ahy, raha miary be molotra dia inona ny toerana mety ho azoko amin'io, za ve ho ato amin'ny ankavanan'ny seza sa ato ankavian'ny seza. Raha miala Augustin dia mety ho azoko ny place-n'i Augustin, raha miala i i Rinah dia i Rinah, ahoana no mety ho azoko ny place-n'i Rinah, zany no mahamaika an'ilay député, tsisy mijery vahoaka mihitsy, tsisy miherika aty amin'ny vahoaka, kanefa isika vahoaka dia fantany tsara, itsika no hisafidy, itsika ny patron, mais bon, zay ny zava-misy a, iaraha-mahita, iaraha-mahalala a. Fa na fivoriana, na signature, na fanambarana, tsy nisy nahasakana an'i Rajoelina sy ny Kosoro. Ny dernier rempart antsika dia isika vahoaka. Tadidio fa personnellement ireo candidats ireo tsy misy atahoran'i Rajoelina ireo. Raha misy miteny tsika matahotra an-dRavalomanana izy, Ravalomanana tsy matahotra an-dRavalomanana ny Rajoelina fa ny vahoaka an-dRavalomanana no atahorany. Raha miteny tsika matahotra an-dRaoran Ratsiraka io, tsy Roland Ratsiraka no atahorany fa ny vahoaka an-dRaoran Ratsiraka no atahorany. Satria fantany, fantany daholo ny point faible, fantany daholo ny faille an'ireo kandida ireo. Fa isika vahoaka ihany no atahorany, ny atahorany mafy. Ary tena atahorany. Ny an'ny heriny sisa dia inona? Dia ireny maniraka ny PM ireny a, asaivo tony ny vahoaka, teneno ny vahoaka ho tony, izay sisa. Tsy hitanareo zany, minoa, minoa anareo, efa niteny aho tsika efa infiltré tanteraka ao. Minoa anareo fa matahotra tanteraka ireo a, matahotra ny vahoaka. Fa saingy anisan'ilay point mafy an'i Rajoelina koa anankiray, indraindray hainy ny manafina an'ilay tahotra, hainy ny manarina an'ilay tahotra. Za aloha ny efa nahita, za aloha ny efa nahita hoe nahita an'izany hoe Rajoelina mipararetra zany. Izy nikendraiky teo amin'ny opéra iny. Fa tsy mba ohatran'i Ratsirony hoe azon'ny daka dia mipitika tary amin'ny ascenseur. Za efa mahita an'i Rajoelina hoe mipararetra zany. De mba ndraiky fa ka miteny amintsika, amintsika vahoaka hoe misy ny efa matahotra, misy ny efa mangoron'entana, misy ny efa lasa amin'ireo. Tsika mahafantatra an'izany. Isika sisa no mifampiandry. Ampiandrasin'ireto mpanao politika moa zany ny tena marina. Efa niteny za teto a, hoe engagé ahy eto ny resaka, engagé ahy ze zavatra teneniko eto a, rehefa miteny eto aho. Ary responsable aho amze zavatra teneniko. Ze teneniko eto dia sous contrôle ny zavatra teneniko eto. Ary tsy fantatra na handeha indray raha ny fitoriana, na hisy indray raha ny fitoriana hoe tena manao menace maro koa na tsy fantatro a, ataon'le banky fohy kely ato amin'ny ambassade ato sy ny gouvernement. Dia ho avy eto indray ny ho avy eto indray ny polisy a, dia arosoy. Fa tsy asiantsika olana io. Nisy fotoana ary nanaovana tamin'izay natao enquête ary averiko eto. Naveriko tsara tamin'zareo fa je ne lâche rien. Je continue. Zareo indray raha miteny hoe mais comment? Dia za nieritreritra fa inona ny fanontaniana ity, mamandrika ilay ity sa mba maika eo ry zareo? Ka eto aho dia miantso antsika vahoaka, tiako dia tiako ny hiteny hoe manerana ny Nosy, saingy tsy manana info aho hoe info info feno ny any amorontsiraka, fa ny eto aho dia miteny ry mponin'Antananarivo sy ny manodidina, ny vahaolana ahafahantsika manala ny jadona mana, io manageja antsika io, ny idirantsika amin'ny fahafahana dia ny eny an-dalambe, zay ihany. Ny fidinana an-dalambe a, tsy midika mihitsy hoe fanonganam-panjakana. Efa naheno an'izany aho, tsy haiko izany na article na inona fa vavana ministra no nahenoako an'izay, hoe ny fidinana an-dalambe a tsy fanonganam-panjakana. Tsika koa angamba samy maheno an'izany koa angamba nareo. Fa zao tsy misy ninoninona azo entenaina intsony eto. Na ry zareo koa raha tsy manantena ninoninona intsony fa io manao mampitahotra fotsiny amin'ny resaka herim-pamoretana io. Mila midina an-dalambe tsika vahoaka, zay ny solution an'io. Tsy hiresaka intsony tsika hoe zao ny zava-misy e, zao ny zavatra mitranga sy ny inona, fa tadidio tsara fa noho io fitondrana ity, ity fitondrana ity a, indrindra fa fitondrana, indrindra fa le Rajoelina. Betsaka ny sara-bazana ny havana na mpivady. Tsy mbola niombona hatramin'izao. Betsaka amin'ny marary. Tsy mbola sitrana mandrak'ity ny androany. Betsaka, betsaka ny gadra ho hitantsika ireo izy. Ny maty moa izany an, ny vonoina tsy misy. Ireny ve moa hitsangana? Fa aleo angatahantsika, angatahantsika ny marina, angatahantsika ny rariny. Ny zon'olombelona aiza io dradradradraina io? Aleo ny olona mba hanana fiainana fiadanan-tsaina amin'izay nama. Ohatry ny olona rehetra any amin'ny tanin'olona rehetra. Angatahantsika ny hoe fidinana an-dalambe a, izay ny zareo takintsika. Ankoatra ny hoe tsy fanekena ny filatsahan'i Rajoelina maha vazaha azy a, ny fangatahantsika hoe amboary io lisi-pifidianana io ary raha te hilamina io zavatra io, tsoay ny HCC, tsoay ny Ceni. Fa tandremo koa mifandrebireby amin'ity CES nareo ity. Miala tsiny fa hitsangana kely aho fa mandomboka maniry kely le resaka. Tsy mifandrebireby amin'ny resaka CES io. Ka mangataka antsika zany a mba fidinana an-dalambe eo amin'ny 13 mai. Mba hijoro, mba sahy. Takio ny zo. Takio ny zonareo mpianatra, ny zonareo mpiasa, nareo syndicat maro reo, ny mpitrongy voamena rehetra. Ataovy mazava ny fangatahana. Na anao manokana ary, na za manokana ary, na ianao manokana ary hoe zao rangahy ny fahoriako nandritry ny 10 taona, 15 taona, takiko. Zoako izany. Ka manainga antsika ho eny amin'ny 13 mai, ny 30 septembre 2023. 30 septembre 2023, mafy indray ny mahazo an-dRajoelina sy ny ekipany maheno an'izay. Hoe na, velesiny mariko indray ny vahoaka hitsangana. Tsy misy ory io. Fa omentsika, omentsika voninahitra izay manana, izay mpitandro filaminana ho avy eny amin'ny 5 maraina, avelao ho avy. Fa alohan'ny handehanana eny, mieritrereta tsara aloha. Ary tandremo, tadidio tsara, tsarovy fa raha mandeha io propagandy io, dia efa vita ny fifidianana. Izay hiditra ao am-bavanareo nama jerena, izay niditra ao am-bavanareo isan'andro isan'andro amin'izay jerena. A? Raha misy, iza ny afaka hitsabo ahy? Iza ny afaka hamahanana ahy amin'ny sakafo hohanina? Omeo anah ny asa dia omeo anah ny fahafahana. Avy eo aho mba hakana liberté amin'izay. Zay ny olona tedavina. Ao Madagasikara misy olona vanona foana, misy olom-banona foana ao. Misy olona mahay ao fa tsy afaka mipoitra satria vao mipoitra dia tapahan-dRajoelina ny lohany. Ka zay no teneniko hoe 30 septembre tsika eo amin'ny 13 mai. Atsika io 13 mai io. Sy ny toerana saika tena hoe ny site an'ry maty reto. Atsika 30 septembre Rajoelina eny Ankatso. Manangona ny tgv Antananarivo Tana 2. Fa tsika ny 13 mai ao 30 septembre koa. Tsy midika izany fa mety hiakatra any Ankatso isika. Dia aleo omentsika safidy malalaka tsara mihitsy ny mpitandro filaminana. Izay tiany io. Izay tiany lisany. Matoa miteny hoe lisany. Dia indrindra fa lisany ao anatin'ireo quatre quatre ireo. Tsy miteny an'ireo zatovo aho na zazavao. Lisan'ny zazavao ireo aho mieritreritra tsara. Mangalà sisiny fotsiny. Ary aza matahotra ny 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 amboa didy amin'izany hoe andeha hifanatrika amin'ny vahoaka. Misakisana mba tsy hanenina. Zay ny hafatra an'lisany fa ireo bandy ireo tsy hanome n'inon'inona na ampoule ariary tsy omen'ireo olona ireo. Ho an'lisany fa lisany ataony fitaovanao. Ireo bandy rehetra ao anatin'ny 4x4 ireo. Ry Andry be sy ny namany. Zany hoe lisany moa efa ataonay daholo ny liste an'lisany a. Fa tsy ho tononiko eto daholo akory lisan'ireo. Reo olona efa nahazo ny volany reo a, olona efa nahazo ny promesse omena ny galonany reo a, rehefa vita ze asa ratsy ataony. Zay reo bandy reo fa lisany le ampo, lisany le zaza vao reto a, atao fitaovana tsy azo n'inona eo lisany. Ary lisany manao le vahoaka mety ho taitra ihany satria manao tenue, fa rehefa tsoahiny iny tenue iny a, tsy tsisy maha gendarme lisany. Ka zao, henoy tsara an, henoy tsara an. Rehefa tsy hihetsika tsika dia miroso amin'ny fifidianana io, dia lany Rajoelina. Zay. Ary aza mizizio mihitsy, aza mizizio mihitsy hoe zay tsy manaiky an'io fa ho samborin'ny olona amin'ny napa eo. Plan B an-dRajoelina raha ohatra ny ka hitany hoe sahirana izy. Dia ho ataony ohatran'ny modina, tsy modin'i Gabon, tsy modin'i Mali, fa ataony ohatran'i Birmanie io an. Tonga dia ataony directoire militaire, dia état d'urgence. Azo atao zany fa mba satria makaleo antsika, makarary antsika ilay mino hoe transition. Ho ataony état d'urgence io dia tonga dia miala amin'ny simple. Dia eo galère sur galère amin'indray hatrany amin'ny 2028. Mahazaka ve tsika? Fa dia io a, lava loatra fa ny fotena, ny fotoana vonjevonjena voizo farak'izay zokiny 30 septembre eo amin'ny place-n'ny 13 mai ny vahoaka 30 septembre samia manao ny organisation any, fantatro fa betsaka ny miomana, betsaka ny manomana, mila mivoaka mandresy tsika, zay no izy. Ary zao no teniko aminareo mpanohatra sao voafitaka satria mahita an'i Lilson any quelque part any, resaka an'i Lilson, i Lilson an rehefa tsy omena, i Lilson an rehefa tsy omena ny place-ny, rehefa tsy nahazo ny place-ny fa lasa nisego ny place-ny an, dia nanomboka nivandraka ny masony, dia mbola nangataka place izy an amin'ny maritime, dia mbola tsy nahazo ihany. Nefa izy zany tena nanompo, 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 nanompo mihitsy izy an'i Rajoelina. Io izy mitsofoka ao amin'ny mpanohatra io, dernière mission an'io. Mety mangataka izy omeo questeur un numéro un Rajoelina rehefa azoko mission io. Tandremo, tandremo sao voafitaka avy eo mimenomenona. Raha misy miteny manakana hoe tsy possible ny nandeha amin'izany 30 septembre zany an, dia jereo tsara aloha fa olona ny olona miteny an'izay dia olona misakafo maraina atoandro hariva. Fa tsy olona tena voatrongy voaomana akory ny andeha hitenenareo hoe. Ajanony ny 35 tsika tsy hiakatra an-dalambe zany. Matoa izy manakana. Misakafo matoandro hariva, maraina atoandro hariva izy a, dia matory tsara izy amin'ny alina. Zay a ny zavatra tiako tenenina androany a, fa dia samia mivonona mety mbola hiverina ny video a, mbola zay entiny betsaka ny zavatra mbola azo lazaina sy toromarika azo lazaina. Avelao avy zay ho avy. Zay fa salut daholo.